Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny anay efa manana mpaka ao an-trano ihany angamba fa tsy mivoaka any ivelany. Any rahampitso zay mividy vorona dia mividy akoho, zay ihany ny anay. Fiaraha-misakafo fotsiny sady tsy manasa fianakaviana fa zay ao an-trano ihany. Ah dia ohatry ny mbola koa andavanandro avao tsisy hoe vola raha magnomagno fety avao gn'olo fe vola gne sisy da tsy nitia arety. Ny fivarotana isa isan-taona izao a, mahalany hatramin'ny 60 izay, 50, 70, 80. Fa zao zay raha mizara raha mahalafo folo. Amin'izao confinement izao dia ao an-tokantrano ihany, ao manaraka ao zany manaraka fotoam-pivavahana amin'ny fiangonana e, satria ny fiangonana efa namehy toromarika daholo. Amin'izao moa izany dia efa manaraka ny herinandro masina foana isan-kariva. Dia rahampitso izany heverina ohatran'ny Paka izy fanao isan-taona ihany. Dia mba manomanomana kely izay mba kely eo an-tanana. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.